Afu News Vovo. Afu News Vovo. Afu News Vovo. Fali manatitra ny araba finatra idray ho antsika mpanaraka tsy tapaka ny tvmata.com sy radiomata.com le cœur et la voix de Madagascar. Toy ny fanao isan-taona mba ho fifampizarana ny traikefa eo amin'ny lafin'ny fitsaboana mahakasika ny ORL. No tanteraina dia tsy amin'ny karestona anosy ny andeha fito eo amin'ny fioanavety congresse ny société malagasy de l'ORL. Ny atao hoe congresse ny société malagasy de ORL moa dia fanao isan-taona io, zay ny mahatonga azy hoe efa andinin'ny fahafito tsika izao. Fa ny amin'ity taona ity fotsiny izy no ankalazaina ny fahafolo taona ny société malagasy de ORL, satria ara-panjakana zany a efa folo taona zay no nitsanganany ara-dalàna. Ka ny atao hoe congresse rehefa amin'izay zany fikambanan'olona ara-tsientifika sy médical ohatra zao a, dia hifampizarana indrindraindrindra ny vokatry ny fikaroana natao nandritran'izay fotoana herintaona zay. Zay zany indrindraindrindra no atao eto. Tsy ny olona manao ORL ihany no mifampizara eto a, fa ao koa ireo zay any amin'ny taranja hafa amin'ny fitsapoana maromaro misimisy izy ireo. Raha mijery an'le afisa aty ambany ato zany ianareo a, dia ireo daholo ny ankabeazan'ny olona izay manana ho lazaina momba n'izany fandraisana tanana ny aretina ORL zany. Zay raha teo no natonga an'le FDB hoe ORL carrefour multidisciplinaire, satria ionana ambom-pionan'ireo le taranja hafa mandray tanana ny sampandra fitsaboana hafa. Amin'ny kapiany manahoana zay aretina fitsaboana ny fandraisana tanana ny aretina ORL zay ho antsika eto Madagasikara manokana? Ny eto Madagasikara manokana dia azo atao tsara ny mandray tanana ireo aretina ny mahakasika ny orona sy ny tendaran'ny sofo, ny bakteria sy ny virus. Dia maro dia maro tokoa izao, indrindra andro mangatsika sy izao miditra ririnina dia misy dia misy tokoa ny atao hoe angine. Dia tsy maintsy raisina tanana zany. Ny arety tenda izay ilana fandefasana ny velany dia ny oma miadana, kanefa azo mbola raisina tanana eto ny akabetsahana, ny akabeaza zany, dia azo re raisina tanana somantsara eto Madagasikara, fa tsy dia ilana loatra fandehanana ny velany raha tratra meloa. Matetika moa ny olona lefa ny velany dia satria efa tara loatra fandraisana tanana azy a, efa mianaka be ilay izy a, dia nidikan'izay a mila ny antsoina hoe radioterapia. Ka io nefa dia mbola mitohana kely io amin'izao fotoana izao eto amin'ny tanindrazantsika.